Herintaona narary. Ato amin'i Jesosy ihany ny vahaolana ho an'io. Jereo nareo fa fanahy ratsy io. Hein? Matanjaka be nge io rehefa kitihana. Tsisy devoly anatiny ao. Mitsangana, mitsangana, mitsangana. Fanahy ratsy ao anatiny. Dia hitanao, io no mitondra blocage amin'ny fiainanareo. Nanomboka namparary an'io, tsisy nety mihitsy ny fiainanareo. Marina an? Tena marina mihitsy izany Pasitera. Ah. Korontana foana. Korontana, tsisy fiainana milamina mihitsy. Ahilikilika ny olona ianareo. Ahilika olona, tsy tia izay amin'izao na dia mpiara-mianatra sy ny fianakaviana miray lakoro aminay tsisy tia anay mihitsy. Miady rery nareo. Miady rery Misy izay fotoana ianao amin'izao. te ho faty ianao indraindray. Andriamanitra ô, mila famonjena avy aminao izahay. Ya. Jesosy vonjeo izay mianaka ô. Mafy mahazo anay efa herintaona izay ahilikilika an'olona. Manantona anao izay ankehitriny Jesosy mila famonjena avy aminao e. Tonga ao amin'i Jesosy ianao zao. Aza mihemotra intsony an. Eny tompoko. Fa fanahy ratsy io mamotika anareo. Fa tena tian'i Jesosy nareo. Misaotra Tena Jesosy. ny olona manilika anareo fa Jesosy tia anareo. Misaotra Jesosy Na zahay koa tia anareo. Misaotra Jesosy. Sache que Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Oh, garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Mais Misaotra Tena Jesosy. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Alléluia, il accomplira toutes ses promesses envers toi. Dis-le, garde ta foi, garde ta foi en Dieu. Il ne t'abandonnera pas. Mais il fera. Oh, mon Dieu va faire des choses extraordinaires. Hey, il fera. Amen. Je le crois ce soir. On va chanter encore ensemble. Dieu est capable. Dieu est capable de faire. Dieu est capable. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit. Il fera. Il accomplira. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi. Garde ta foi. Il ne t'abandonnera. Inona no nahazo a ny zanakao? Ny azo an'i Noelah dia le aretina ambalavelona. Tena namporiana ny ambalavelona ny Noelah tsy nianatra nandritra ny herintaona tamin'io ambalavelona io. Tena nijaly izay nandritra ny herintaona tamin'ny aretina ambalavelona io nahazo an'i Noelah. Potika ny fiainanay na dia sakafo hohaninay aza tsisy. Inona ny zavatra niseho tamin'ny voalohany? Za isaka matory matin'alina dia miala foana lambako misy manala. Mahita olona ve ianao manala ny akanjonao? Tsy hitako mihitsy vao ve tsy haiko fa za fa mifoha maraina foana hoe hitako hoe miala lamba. Akanjonao rehetrarehetra miala daholo. Dia tambarany efa somonga foana izy io satria za tia misomonga aminay. Zay le monde spirituel. Tsisy olona nanala ny akanjony kanefa dia niala ny akanjony. Matoa niala ny akanjony dia nisy nanala ny akanjony. Fa le nanala ny akanjony a tsy hita maso. Fa le izy amin'ny alina foana. Tsy ary nisy tamin'ny atoandro. Ie, zay aloha ny nanombohany. Isan'alina isan'alina ve? Ah, ny un jour foana izy nanao an'izany. Indray mandeha ihany. Dia nanomboka teo ilay zavatra nahazo anao? Après trois jours iny amin'izay za nanofy ratsy be. Inona ilay nofinao? Mahita papako za vonoin'olona tsindron'Indremeso. Dia za amin'izay fatorany. Papanao mbola velona amin'izany? Hatramin'izao? Ah. Dia za amizay fa toa randreo dia papako tsy notondroiny dia meza dia mikikakika be za fa soran'olona re tsy haiko fa maintimainty be dray dia tsisy zaka tsy ariko amizay fa re mitantara aminakahy hoe nanana ohatran'izany ohatran'izany dia miala eo amizay za ohatran'le olona le avy nivangon'olona reny fa tonga dia malemy be dia tsy afaka mihitsy. Enao ve nahita ny zavatra nahazo anazy tompoko? Resaho aminay. Tena hitako tompo ny zavatra nahazo an'i Noelah satria izay roa fandriana miara matory izay dia nanontany anakalo izy tamin'izay hoe anao moa mama ozy nanala akanjoko? Ah zaho tsy nanala akanjonao. Akanjoko anie hoy izy za tsika natory teo dia niala hoy izy dia gaga be za a. Dia tsy nivakivakiako loha manko izany hoe ah zavatra tsisy dikany izany hoe mety nafana angamba hoa anao dia nasorina akanjonao, ah tsy nasoriko, anao ah sao dia manao blague foana Noelah, ah tena izany hozy. Dia iny amin'izay izy iny efa afaka telo androny iny, mbola bonibonera izy mitarika anakahy dia hatory, andao mama hatory hozy, ah za hoa mbola tsy hatory fa andana anao mandeha matory. Dia nantohy natory izy, natory tsy ampy ny adiny iray izy an. Dia efa nikikiaka be izy misy mamono anazy zany, mitondra antsy mamono anazy le fanahy ratsy zany. Jereko dia mikikiaka foana dia misy mpiandry manko ambadikanay ao akaikinay ao zany dia niantso mpiandry aho, mpiandry zay dia nivavahana teo izy, noroasina noroasina dia tsy naninona izy efa avy eo. Dia rampitson'iny amin'izay, antsika hoa rampitso mandeha manantona ny am-piangonana fa handeha hiasa aloha za hoa. Tsy naninona izy marainan'iny. Efa tonga raha avy niasa za hariva iny, ndao antsika andeha any am-piangonana. Amin'ny lalana izay dia efa safotra izy. Safotra voalohany. Safotra voalohany. Tsy ary nahazo anazy Tsy ary nahazo anazy. Hatramin'ny nanoela azy. Hatramin'ny nanoela azy. Gaga be za ny lalana iny safotra. Naka bajaj amin'izay zay, nandeha tam-piangonana tany amin'ny. Dia teo moa izay, nivavahany teo, nivavahany teo dia. Ohatran'ny hoe tsy Dia nifindra indray izay ndesina hiasana mamonjy mpiandry. Ya, amin'ny toerana samihafa. Toerana samihafa. Dia nentina tany, dia nifindra toerana tany izay nandritra ny efa-bolana. Tena ohatran'ny nandeha l'hôpitaly ireny mihitsy izany, nitondra fandriana, nateram-bary, nifindra monina. Namonjy toby izany. Namonjy toby. Fivavahana io. Fivavahana io toby. Amin'ny anaran'i Jesosy io. Izaho moa mandeha miasa isa-maraina, Noelah moa efa najanona mihitsy ny fianarany satria fa tsy nahavita fianarana intsony izy. Fa manina izy tsy mahavita fianarana? Fatoran'ilay satana. Ah ah le izy teo manko zany ah safotry ny ray aman-dreny mbola vao zay izy teo mbola tsy naheno zay hoe safotra fanindroany ray na hoe tsy zay izy teo vao indray mandeha safotra izy teo ah. Dia. Isan'andro zany izy safotra foana. Isan'andro amizay izy etakeny foana san'andro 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 misy. Hoe andalana sa ao an-trano sa any an-tsekoly izy safotra eo. Ze azahoany anazy na any an-tsekoly. Misy izy mandeha mianatra dia torana boaka any dia aterindreo an-trano. Torana any am-pianarana. Aterina mody. Aterina mody. Torana am-pianarana, aterina mody. Dia ohatran'izay Izy foana. torana mihitsy izany no tonga ao an-tranonareo izy mbola torana. Torana mihitsy tonga any an-trano aterindreo. Ahoana ny ataonao mama no mahita an'izany? Tena mafy ry dada, tena mafy miatrika an'izany fa. Mino aho fa tsy ohatran'ny vatanao taloha. Ah tena tsy ohatran'izao. Marary fo isan'andro, izany ampiasana tsy mandry saina. Midobodoboka mitseratseratra foana hoe ahoana. Nitondra aretina taminao koa izany ny zavatra nahazo anazy. Tena nitondra aretina. Tsisy filaminan-tsaina, tsisy torimaso andro aman'alina. Mandeha mivoaka foana anao, mivoaka vatanao, mivoaka mandeha. Misy fotoana ianao izany mahazo antso an-telefaonina hoe aty indray zanakanao torana. Tena ilaina ampiasana isan'andro. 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 Tongava fa torana indray no. Tena fa eh eh fa vita nanino fa tena resy iny fa potika mihitsy ny fiainany fa marary ny zanany. Ratsy be aretina mahazo ny zanany io fa ho lasa adala iny hiafarany io ohatran'izany. Tsy hamono tena ve ny hafarany iny fa mafy ny manjo iny. Izany nanaovan'olona anakahy. Ia. Dia iny moa izay efa tsy nahavita fianarana dia dia niaina an'io aretina io nandritra ny taona iray. Taona iray. Janvier izy tratran'io 2022 an. Tapitra foana 2022 tsy salama io narary foana. Dia nanomboka janvier 2023 izay naka teny. Ah, nisy fitsaboana ihany natao tamina Tena nisy fitsaboana hopitaly. maro. Tsy tamin'ny hopitaly an, fa nandeha tany amin'ny Pimas niafarana. Ya, tamina Pimas. Tany amin'ny Pimas. Dia efa nahazo ody nareo? Nahazo ody. Enao koa nampiasa fa tsy izy ihany tsy zay? Aa za tsy tsy nasiandreo fa izy foana ataondreo le fanafody fanafody. Nisy zavatra narary tamin'ny tranonareo Narary ka ka anatiny any ianao amin'izany. Afafafy, isotroana, isehina. Misaika amin'izany izy. Misaika amin'izany izy. Misotro an'izany izy. Misotro izy. Fa mbola torana foana. Torana. Ahoana no nahatongavanareo tato? Tena efa reraka sy trotraka aho. Dia ohatra misy fanahy masina mibitsika aminakahy tena tsy mandry mihitsy ny saiko a. Mandana amin'i Pasitera Isidore. Pasitera Isidore. Ndry. Zany koa Alléluia. foana foana ny saiko. Dia niteny mamanay moa mbola velona ao. Zay ray lakoro. Dia niteny tamin'i mama, oh mama hoa. Hanapa-kevitra aho fa hanantona an'i Pasitera Isidoro. Dia tena nafoiko asako tamin'izany, tonga dia naka permission za, noteneniko Noelah, Noelah tsy hiasa zaho anandroany fa vao mifoha maraina aho dia hanantona an'i Pasitera aho. Dia nandeha nankaty moa za. Rehefa nandeha taty dia mbola soavasoava ny hoe tsy mahay lefa-danany ato misy rendez-vous sy ny karazany. Dia tanatin'ilay fifadian-kanina iny. Dia mivavaka ireo moa hoe fifadian-kanina nandroany misy fotoam-pivavahana fa tonga dia mitongava aty nareo mandeha mivavaka mijanona aty. Dia nijanona taty izay nivavaka. Dia niteny moa ireo hoe raha te hihaona amin'ny pasitera anao misy rendez-vous alaina aminazy. Dia naka rendez-vous izay dia nihaona tamin'ny pasitera. Tadidiko ny nahatongavanareo teto voalohany, andro talata. Dia nitomany be teto ianao. Dia ny zanakao nihetsika mafy be tany anatin'ny olona maro tany. Ary anisan'ny nandray azy aho tamin'izany. Miady izy. Tena ady. Izy tanora ohatran'ny kelikely ohatran'io fa tena matanjaka. Izany hoe ilay zavatra tao anatiny isan'andro mampasafotra anazy ny tariny io izany zavatra matanjaka be ao anatiny ao. Fa andraso aloha. Taiza no, efa nisy fotoana ve tena nihetsika mahery be ilay zavatra tao anatiny tao, tany amin'ny fiarahamonina tany, na mitondra anazy mitsoaka? Tena misy. Andesiny, zay hoa tamin'ny ny toby nipetraranay tao, nitsoaka avy amin'ny toby io izy andro alina, tsy hita nihazakazaka jusque aminay a Mavoky any, zay mipetraka Mavoky. Andeha ho aiza ianao amin'izany? Tsy tompon'ny tenany izy amin'izany a! Mety io zavatra io. Za amin'io mitomany mandohalika tsy hitako tsony any zanako Jesosy e. Maty aho tsy hitako. Tsy azoazona olona mihitsy hoe andeha ianao zany tsy azoazona olona ve? Tsy azoko olona mihitsy. Tsy azoko olona fa alohan'ny za saromana ahy dia misy zavatra miteny foana. Hoe? Dia sintomindre za vao avy andà dia nendre zany andao. Dia sintomindre zaho. Dia za sintomindre dia tonga tsisy zavatra azoko tsony. Tsisy zavatra tsy aronao tsony. Hein. Anao tonga dia mitsoaka anao direct anao. Ohatran'ny henoko teo tamin'ny fanadihadiana natao taminareo manakenda tena zany. Manakenda tena mihitsy izy ka. Satria efa miala izy iny dia manontany anazy za, ahoana hoa fisehon'io zavatra io aminao? Za hozy ampijaliany dia kentany mafy be za hozy. Hay, tsy hita zany le manakenda fa izy kenda fotsiny. Fa izy kenda fotsiny hita. Ewa. Tena nijaly ianao. Nijaly io. Misy za matory matin'alina reny. Voloko te boko lava be. Lava be. Sombindreo voloko zaho apokandreo mivinjina. Dia kendandreo amizay sady fa tsy hitako ny manakenda anakahy io fa. Anao kenda. Lamba mainty be foana hitako. Dia kendandreo zaho. Sintomindreo amin'ny volonao iny ianao. Eo amin'ny miantso za tsy tafiteny zany fa rehefa miala amizay boko eo za fa endreo mikofokofoka laiko jiaby mikorotana. Zay ry taitra hoe maninona. Tena nijaly ianao. Nijaly. Tsy tia olona. Tsy tia tsy tia olona anao. Tsy tiako. Hatramin'ny mamanao tsy tia anao. Za mitokana raiky foana. Za mandeha lekôly e. Place-ko fa tokana indray hoe any amin'ny farany afara any. Za tsy za tsy mikitika olona zany. Fa olona izay mikitika anakahy dia efa tsy maintsy voavangy foana. Ahoana ny nazahoanareo fahasalamana? Nazahoanay fahasalamana dia nanantona an'i Jesosy tato amin'ny fanahy. Waah. Tantanana mafy be ho an'io Jesosy io. Horakoraka hikika. Lasa hoe velona ianao Jesosy e! Woo! Tena sitrana izay niaraka amin'i Jesosy amin'ny fanahy voninahitra. Waah! Tena feno fifaliana, feno fahasambarana. Waah! Afaka ny fo mitebiteby. Waah! Afaka ny fo malahelo isan'andro. Ya! Milamina ny fiainana amin'izao. Ya! Tsy ary nihetsika tsony. Tsy ary nihetsika tsony. Tsy ary nihetsika na ny fidiram-bola rehefa milamina. Hatramin'ny fidiram-bola. Efa milamina. Ambala velona nesorina hatramin'ny fidiram-bola niova. Zay na dia sakafo hohaninay aza tsy hitanay. Tsy hitany. Misy fotoana nareo tsy mihinana. Eo a. Ka mandray vola tsy, vary tsy voavidy, laoka tsy voavidy. Nefa mandray vola. Potika ny fanompoana an'iny devoly iny. Eh. Fa zao mba amizao mba misimisy Aleloia. Sakafo tsara mihitsy nareo reo avy eo. Aleloia. Sitrana soamantsara ka eo izy ty Noelah zao. Wow. Hafa mihitsy na mahita ny endrikareo mianaka aza. Rahalahy sy anabavy malala. Velona Jesosy eto amin'ny fanahin'ny voninahitra. Velona Jesosy eto amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Hoy aho hoe velona Jesosy. Lazao mafy miaraka amiko hoe velona Jesosy. Izy no nanasitrana an'i Noelah. Ato ho ato indray embouteillage na fanasitranana an'izany aretina izany. Io aretina io aretina manambany, tonga dia ambaniny mihitsy ianao. Ary na ianao irery na eo imasom-bahoaka, ambaniny. Any mihitsy ny anaovana anazy, efa misy fivoriana na mivoaka amin'ny lalana, any am-pianarana dia any izy toranina. Fa mahafinaritra rehefa tonga Jesosy a, tsy manala baraka indray izy fa manome voninahitra indray izy. Ovainy ny tantara. Zao nareo ao amin'i Jesosy tsara. Aza miala amin'i Jesosy intsony mandrakizay. Mandeha amin'ny fahitalavitra izao fijoroana vavolombelona izao, inona ny hafatra amin'ny olona? Ny hafatrako amin'ny olona, raha misy ny aretina na misy ny olana, manatona an'i Jesosy fa Jesosy no mamonjy antsika. Ya.